Dia fali mér á mittiskisannjar, ég finna malala. Rosa tsikia, dia yurisikani, mubani, tontara malakasi. Ma fatar tsike femua, ni tontara malakasi ya, ri yave kumalala. Yana, fatatou. Yuna, ma fatar tontara malakasi sanya, dia misurta tsina reetra, dia bisu-bisu be aloha e. Zay. Dia androany koa zany tsika dia hijery ny tantaran'i Madagasikara. Faly zao e nareo a. Hijery ny tantaran'i Madagasikara. Dia hijery ny tantaran'i Madagasikara zany tsika tamin'ny fahafoko ny olona ny nitondra ny sokiola zava-dehibe tompoko fa ny olona nanampy anazy. Dia to de nisaotsika any amin'ny tolom-panafana. Ny tolom-panafana ary havana malala di ireto antoko dimy be ireto no anafaka fa dimy no naafaka antsika. Fifandimy ireo de mafiady. Atombontsika amin'ny voalohany ary isany. Da ho ary atombontsika. Eny arany, atombontsika, seko sara mikroako. Zay va brosy mikroako. Zay ara. Ny tolom-panafana. Ny voalohany a, ny atoko voalohany dia ny mena lamba. Mena lamba zay mitaria ny rabozaka, rabesavana ary mpitso misaraka tamin'ny taona dimy amby sivy folo amby sivinjato sy arivo ka hatramin'ny taona valo amby sivy folo amby sivinjato sy arivo to amby valonjato sy arivo zafady indrindra tompoko. Avy eo a niditra ny fivesana ny vivatsa kelika zay nanao an'ny nidiran'ny pasteur Ravelojaona Môpera Rabera ary avy Naramanantaona de Raseta Ravoangy ary Rabemananjara tamin'ny taona roa ambin'ny folo sivinjato sy arivo ka hatramin'ny taona efatra ambin'ny folo amby sivinjato sy arivo. Gadra izy zareo. Niditra indray ny mena lamba. Ny mena lamba izay nitarihan'ny masika velo irery tamin'ny taona dimy ambin'ny folo amby sivinjato sy arivo ka hatramin'ny taona valo ambin'ny folo amby sivinjato sy arivo. Zay telo taona be zao zany a. Nefa ny masika velo rery. De avy eo a niditry izy moa hier Jean Raimongo zay Jean Raimongo rery koa ny atao tamin'ny taona firy molo taona n'iny tsy tadidiko tsara izay tamin'ny taona hay roapolo sivinjato sy arivo hatramin'ny taona sivy amby roapolo amby sivinjato sy arivo zay zany de lasa indray sy era niditra indray ry MDRM MDRM na ny mouvement démocratique pour la rénovation malgache naninona izy io ny teny frantsay naninona satria voaka pika zany ilay tarika ny VVS ny vivatsakelika nitarika anazy Raseta Ravoangy Arabe tsara dia verina izy ireo avy any ampikatrana nankany Frantsa namorona ny any Tokyo tamin'ny enina ambin'ny efapolo amby sivinjato sy arivo de zareo zany nanafaka antsika.